Ho ampitomboina ho aminareo hatrany ny ry havana ny fahasoavan'ny tompo. Amen. Mivavaka isika. Misaotra anao mandrakariva izay ry tompo iray an-danitra, satria amin'ny andro vaovao menao anay isan'andro havelomana dia tsy mitsahatra koa ianao ny manome teny fikasana, teny fampanantenana ho anay, ary indrindra hanavao ny fiainanay koa. Dia misaotra tompo ary manantena an'izany izay, satria izay dia tsy afoana saraka anao amin'ity tontolo andro ity sy mandritra ny androm-piainanay rehetra. Amen. Ny salamo fahasivy ambin'ny folo andinin'ny fahafito indray anio no entintsika mijery ny fomba nentin'ny tompo nanatanteraka ny fanavaozana. Rehefa noana sy reraka ny vatana dia lasa mamonjy trano fisakafoana mba hitady sakafo, satria mila hery vaovao indray. Fa raha ny fanahy kosa no reraka dia hoy Davida ato amin'ity salamo fahasivy ambin'ny folo andinin'ny fahafito ity hoe: tsy misy tsiny ny lalàn'i Jehovah, mamelombelona ny fanahy. Ny lalàn'i Jehovah dia ny teniny voarakitra ao amin'ny Baiboly, dia ilay Baiboly misy 612 boky, Genesisika hatramin'ny Apokalipsy. Io no entin'ny tompo manatanteraka ny fanavaozana amin'ny alalany nanomezany antsika an'i Jesosy Kristy, ilay teny velona, teny tonga nofo, ary indrindra koa ny fanahy masina. Dia ilay fanahy masina mpanavao ary mpampianatra antsika ny sitrapon'Andriamanitra. Voalaza eto ry havako ny hasarobidy ny tenin'Andriamanitra, satria hoe tsy misy tsiny ary indrindra lavo rary tanteraka. Ny hoe mamelombelona ny fanahy kosa indray dia tahaka an'ilay sary amin'ilay teny hoe restaurant ry havana, izay no hitantsika eto izany. Izay no mahatonga anay nanao ohatra etsiny amin'ny hoe voky sy noana noharina tamin'ny ara-nofo, fa ity izany ilay fanahy velombelona izany dia restauré, tena na voky ary no avoazina ka mahazo hery sy tanjaka vaovao indray. Dikan'izay ny fanahy voky no afaka mihavao ry havana. Mba hiavaozan'ny olona kosa ary dia ireto ny tsy maintsy ataony. Efa nomen'ny tompo antsika mantsy ny Baiboly, fa manao ahoana ny fiainanao azy? Tsy fantatra ianao, fa heveriko hoe ireto no fotoana nahazoana Baiboly. Voalohany ny fidehanan'i dada sy neny, faharoa tamin'ny nray sy nampandray, ary fahatelo rehefa manambady dia nomena koa tany amin'ny mariazy, izany tany am-piangonana. Tsy fantatro raha ao anatin'izany ianao na tsia, fa tsy maninona fa farafaratsiny izany mba manana Baiboly iray ianao. Ka mba hiavaozana ary dia izao, tsy maintsy vakiana eo ambany fitarihan'ny fanahy masina ny Baiboly, vakiana isan'andro manaraka, mandray ho an'ny tena, fa tsy ahilika amin'ny hafa ny teny voasoratra ao sy ny toriteny ary ny fampianarana rehetra re. Manaraka tiavina ny tenin'Andriamanitra. Hoy ny mpanao salamo: indreny amin'ny teninao raha andramako, mihoatra noho ny tantely atom-bavako aza. Salamo fahasivy ambin'ny folo amby zato andinin'ny fahatelo amby zato. Tiavina ny tenin'Andriamanitra satria tena mamy. Manaraka ny fanahy velombelon'ny soratra masina dia voky, tsy mila teny hafa na fampianarana hafa ivelan'ny Baiboly indray, ka ireny no entina mampiasa ny saina sy kaharohana ombenombeny. Ohatra, misy dia lasa vaky mihitsy ny lohany mitady ny hoe iza ny vadin'ny Kaina. Ry havako, ny fahalalana ny vadin'ny Kaina ve dia mitondra famonjena? Ny fahalalana ny vadin'ny Kaina ve dia mitondra fihavaozana eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy? Rehefa tsy nilaza, tsy nanoratra an'izany ny eo amin'ny Baiboly, dia ampy izay. Izay voalaza rehetra ao dia ampy, hamonjena sy hanavotana ary hanavaozana antsika. Ny fanahy velombelona dia vonona hisedra ny rivo mahery eto amin'izao tontolo izao, satria matanjaka. Izany dia entin'ireo karazana onjam-piainana samihafa
sy ny fampianarana samihafa ry havana. Ny fanavelombelon'ny tenin'Andriamanitra dia miavao mandrakariva, na ilay ambarantsika koa hoe miavao tsy angitsahatra. Koa dia mahireza ao amin'ny Tompo ry havako sy amin'ny herin'ny fahirezany. Amen. Vavaka ary sika. Te hiavao izay Tompoko amboary ary ny fonay, mba ho tianay ny teninao, ho maminay ny teninao, ary ho voky ny teninao izahay amin'ny androm-piainanay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ry havako, ny fiadanan'i Jesoa. Amen.